Arusono vetrani ro loa teni mbavau. Andre ni faifan ni panolalana ni flupirenena andrazuela orin ni fatapena ni topiasan ni sulmav maokam ni din februari wavizau. Isa ni rotapakan andjit ni filankeftem ni chavulo no tanterana ni efatambropul zanuarto ni vula vulandalana wan ni fantresan izai faifan na izai. Kaulani ni parlementera mandjit ni fifrina tsarapton anum kam ni ti ernanduiti. Efa manaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly miaramila eny soavinandrina avokoa ireo mpandeha sy mpanamory tao anatiny ilaingidibiny anjera tany be pilopilo tsara tanàna omaly. Ny fitondram-panjakana no mandray anontanana azy ireo mivantana ho ny Premier Ministra Tsai Christian izay efa tonga nitsidika azy ireo omaly hariva ihany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena any Egypta ny filoha frantsay Emmanuel Macron amin'izao fotoana izao tamin'ny ity andro fahatelo amin'ny fitsidiana ity. Ny resaka zon'olombelona no tena ivo ny fifampiresahana teo amin'ny rotonta. Atolotra indray ny araba feno fifaliana tompoklasy tompokovavy ary manasanao ny tena koa tsy saraka aminay hatramin'ny farany atao anatin'ny vaovao atoandro. Omaly ihany dia tonga nijery fotiny ireo naratra noho ny fianjerana ilay angidimby tany amin'ny distrika antsaratanàna ny Premier Ministra Tsai Christian izay nisolotena ny filoha Andry Rajoelina eny amin'ny hôpitaly miaramila eny soavinandriana izy ireo no manaraka fitsaboana raha ny tatitra tsy misy atahorana ny an'izy ireo. Horaisiny fitondram-panjakana anontanana ny fitsaboana azy ireo. Nanamafy kosa ny Premier Ministra fa tafiditra ao anatin'ny famerenana ny fandriam-pahalemana ny hiraka nampanaovina azy ireo ka indrindra amin'ny ady amin'ny fakanan-keriny. Raha tsy ahivina, omaly tokony ho tamin'ny folora maraina noho ny anjera ity angidimby any tafika ity tany amin'ny kommunina tsaratanàna. Dimy izy ireo no tao anatin'ny angidimby nahitana ny lehibe an'ny faritra Betsiboka, ny komandy ny vondrona tafiky ny zandary ao a Betsiboka ary ny mpanamory rola avy amin'ny Bali. Afahany be lohandrony ny filohan'ny repoblika Andrinirina Rajoelina amin'izao fotoana izao. Mijery fotiny ny fomba afahana manamboatra ny fantsona amin'ny resaka famatsindrano sy ny fitoizan'ny tetikasa momba ny sosialy mponina any amin'ny faritra iny. Miaradia aminy ao anatin'izany mazava ho azy ny ministra vitsivitsy tena voankasika ireo mivantana. Ankoatra izay dia miaraka amin'ny filoha any toerana ihany koa ny masovoany solotenina ny fikambanana mpiara-miasa amin'ny Madagasikara amin'izay tetikasa izany sy ny banky iraisam-pirenena. Fantatra fa hisy ny fihaonan'ny filoha amin'izy ireo any an-toerana ihany amin'izao fitsidiana izao. Ibelo izay distrika iray anatin'ireo mandrafitra ny faritra Androy manana kommunina enina iraisany amin'ireo faritra hafa any Atsimonosy ny Haitany ka misy akongoavana amin'ny toekarena sy ny fiainan'ny mponina na dia manana otrikarena azotrandrana tsara aza iny faritra iny toy ny katsaka mangahazo pastèque melon ary ny osy sy ny omby kosa no amin'ny resaka fiompiana. Fa ny tombo iray ny naotin'i Madagasikara tamin'ny taona 80 sy 20 indry niakatra teo amin'ny larana telo kosa isika raha oharina tamin'ny taondasa 70 sy 20. Larana fahadimy amin'ny 50 amin'ny firenena 80 nanaovana fanajajiana isika tamin'ny taona 70 sy 20 ary tafakatra teo amin'ny larana faharoa amin'ny 50 tamin'ny taona 80 sy 20. Danemarka moa eo amin'ny larana voalohany maneran-tany amin'ny ady amin'ny kolikoly ary Somalia kosa ny eo amin'ny larana farany. Fandray ny fahefana ny mpanao lalàna ny filoham-pirenena Andry Rajoelina isan'ireo tapaka nandritry ny filankevitry ministra voalohany no tanterahana ny 24 janoary teo ny volavolan-dalàna ho amin'ny fandraisan'izay fahefana izay ka olaniny ny parlementera mandritry ny fivoriana tsy ara-potoana anomboka amin'ity herinandro ity. Clarisse Razaherimarana sy Gina Rajaona ary sono mitatitra izay. Isan'ireo antom-piantsoana ny parlementera hivory tsy ara-potoana manomboka amin'ny herinandro ity ny fandaniana ny volavolan-dalàna
anome faefana ni flumpirenena wa amin'ny fametrahana lalana. Voafaritra ny lalam-panorenana ny fahafahana mandray izany faefana izany, saingy ao anatin'ny fotoana voafetra ihany, ary amin'ny toerana voafaritra ho ao anatin'ny mehena ihany koa. Filazana andininy sasany izany aloha, ny faefatra amin'ny 20 dia 15 jours fotsiny ilay izy, fa raha ry amin'ny andininy fahasivy amby sivifolo a, dia temps limité fotsiny lazaina. Les délégations, tu vas mettre l'année de fois les plus brutes, moka wotonons, on a eu tout le temps. Les reste, on a été en conseil des ministres. Les wotonons, on a eu tout le temps. On a fait comme un apporté général, on a fait capiana nul de l'état, tout ferme la langue. À ces classes, on a massé la tarée, mais c'est à tout du chant, la catastrophe, les tapitra amin'ny 5 febroary izao ny fotoam-piasana ireo solombavam-bahoaka ny Madagasikara amperinasa ankehitriny. Antony tsy maintsy hirosoana amin'izao dingana izao araka ny fanazavana avy amin'ny governement. Ny filoham-pirenena Andrajoelina izany no andray ny fanapahan-kevitra tokony tapahan'ny mpanao lalàna rehetra mandra-pijoroany antenimieram-pirenena vaovao. Ny fotoana nahatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka andrafitra izany izay tsy mbola voafaritra mazavatra amin'izao. Tsy ivina fa isy ihany koa ny fanovana atao amin'ny lalàna momba ny fifidianana solombavam-bahoaka izay isany dinihina amin'n'ity fivoriana tsy ara-potoana ity. Fa mikasika ny firafitry ny governementa mijoro amin'izao fotoana izao dia manana ny ambarany sy momba izany ny filohan'ny antoko politika sy ny firaisamonim-pirenena. Ho azy ireo dia azo amaritana ny amin'ny mety ho taratry ny fandrosoan'ny firenena iny lisitra izany nivoaka taorin ny fifantenana nataon'ny filoha sy ny prime ministra iny. Manodidina ny resaka fifandanjana eo amin'ny lahy sy ny vavy na eo amin'ny resaka fiaviana dia nanambara ihany koa izy ireo fa efa azo lazaina ho manara ka izany ity governementa ity. Eny fa na dia tsy natratra ilay 50% lahy 50% vavy napetraka tany am-piandohana aza izany. Tselan'Andriamaro sy Anjara Mananjoelina. Afaka hiantoka ny fampandrosoana ny firenena indrindra manoloana ireo vinanasa napetraky ny filoha Andrajoelina. Ireo mpikambana ao anatin'ny governementa tarihin'Andriamatoa izay Kristian ho ireo mpisehatra politika sy fiarahamonim-pirenena. Manome fatokisana ho an'ny vahoaka izany ny fahitako an'ilay composition ny membre ny gouvernement, dia ny antenaina hoe tena natanteraka an'ilay vina IEM ary zareo tena hiasa tokoa ary akatoko izao vohina zavatra mitranga eto amin'ny firenena izao dia tena hiasa avy hatrany. Anoiko ny tsara teo aloha fa tsy hoe sandria motika na iova tanteraka fa izay tsara dia raisina dia izay voafaritry ny efa lasa projet de développement moa izany izao ny IEM fa tsy anantoko intsony fa dia efa iny izany no programa anasa ho tanterahan'ny fanjakana. Mahakasika ireo mpikambana voafidy ho mpikambana feno anivon'ny governementa kosa dia fahefana feno an'ireo mpitarika na ny lehiben'ny governementa no manao izany a sy ny filoham-pirenena misy manan-tena izay fa manana izay traikefa izay avokoa izy ireo a. Maro ny ataontsika hoe olom-baovao misy avy any ivelany ny sasany a fa olona manam-pahaizana ary manan-traikefa matoa ny fidiana tao anatin'ny maro. Ankoatra ireo mety ho traikefa nanany ministra tsirairay dia nanambara ihany koa izy ireo fa afaka ihany koa izay fampandrosoana izay tokony paka mivantana amin'ny vahoaka araka nefa ny ampanantenainy ny filoha Andrajoelina izay izy ireo satria fifanarana mitaky vokatra ao anatin'ny fotoana fo no ny fanaovana tamin'ny filoham-pirenena sy ny prime ministra amperinasa. Ary izay dia manantena fa efa manana ny tetikasany avokoa izy ireo ampandrosoana firenena satria izay moa nolazain'ny filoham-pirenena hoe mila mitondra izay fampandrosoana izay faran'izay aingana dia ny olona miara-miasa aminy izany dia minso manantena izay fa olona atokisany atonga an'izay hoe fandrosoana aingana izay satria ny olona dia efa maika te hiova te handroso ary tena hoe leo fahantrana. Fa jerena ny CV diplôme sy ny traikefa dia ny Kamaroni a hita hoe fa nitana andraikitra anivona asa-panjakana fitantanana amina administration zany
vitsivitsy ny antoko politika. Zany hoe tena gouvernement hiasa zany le izy a. Misy koa ny olom-baovao ao anatiny. Fa toteny ihany koa any amin'ny faritra misy anazy. Raha resantsika ny salanisa, misy vehivavy vitsivitsy ihany ao a. Misy ihany koa ny avy any amin'ny faritra. Zany hoe nitsongaina tena ny sélection zany hitako hoe mipetraka tsara. Misy tsy aivina fa aharitra heritaona ny fifanaraham-piara-miasa ho an'ny ministra tsirairay ka aoriany enim-bolana dia izy ny tombanezaka tao ahafahana mijery izay masotsivana rehetra hitazomana ireo izay mbola afaka hitazona ny andraikiny amin'ny maha-ministra azy. Eo amin'ny lafim-baovao sosialy kosa no anoizantsika ny vaovao amin'ny ity atoandro ity. Andraisana fepetra ny fanelezana tsao sy ny fanalambaraka ao anatin'ny tambazotra sosialy. Atomboka any amin'ny fampafantarana ny lalàna any amin'ny olom-pirenena izany. Aorian'izay dia hisy ny sazy ho an'ireo izay mini mandika ny lalàna. Ny cellule interministérielle no isahana izany ka ny eo anivon'ny ministeran'ny serasera no hitarika izany. Francia Kotomanga, Rovarandria miakson. Tao anatiny dimy taona farany ny roborobo teto Madagasikara ny fampiasana ny tambazotra sosialy ny bana tamin'ny fampiasana izany nefa ny fanaratsiana ny fanalambaraka ny fanelezana vaovao tsy marina sy ny tsao isan-karazany fandikan-dalàna izany ary voarakitra ao anatiny lalàna momba ny cybercriminalité tsy hitazapotsiny izany ny fitondram-panjakana fa andray ny fepetra rehetra mifanaraka amin'izany. Mipetraka eto anivo ministera fa ho karazana cellule interministérielle zany fa tsy maintsy izay atao anatin'ny serasera no ataontsika hoe andray ny leadershipny zany a dia ny cellule anankiray hiady amin'izay cybercriminalité izay. Mampafantarina ny olona aloha ny texte na ny lalàna misy satria mety mieritreritra ny olona hoe tsy voarara ny lalàna izany. Io tsy resaka hoe fanelezana tsao ihany fa ny dénigrement fizika ny fitenenana ny filoham-pirenena ho zatsy na zaroa amin'ny fiainany manokana ny ataontsika hoe ny fanapartahana langy a sinsisinsisy izay nahazovahana be tato ato a dia ho tezaintsika aloha ny olona hazavaintsika aloha ny olona hoe zao ny voalazany lalàna. Amin'izao miteraka adihevitra sy fikorontanana eny anivon'ny fiarahamonina ity tranga ity raha tsy laza fa tsy ny famatsiana rano avy amin'ny jirama ny farany herinandro teo isan'ireo nalaza ihany koa ohatra ilay fanelezana vaovao tsy marina fanirodana ny tunnel ambandi tamin'ny taona 2020. Hatreto aloha izany tsy mbola voafehin'ny malagasy ny fampiasana ny tambazotra sosialy ity ho an'ireo firenena hafa natao ifampiasana ampitana vaovao sy anehoa ny fitondram-panjakana hevitra izany indrindra ny amin'ny Twitter. Maro ihany koa ny firenena no tsy mampiasa ny Facebook fa mirona any amin'ny Twitter sy ny Instagram. Fa eo amin'ny fifandraisana ara-diplomatika afaka andro vitsy no higadona eto Madagasikara ilay masoivo vaovao ny Etats-Unis hitoetra sy asa eto amintsika Andriamatoa Peter Pelloncier ny 2 janoary teo izy no notendreniny Donald Trump ary ny taona 7/8/7 izy no nomboka niditra teo amin'ny sehatry ny diplomasia manana ny laharana mitovy leny tamin'ny ministra conseiller izy talohan'izao fanendrena azy izao dia nisanany andraiky ny sojabe any School of Professionally and Area Study tao amin'ny ivotoeram-panofanana ireo diplomaty amerikanina. Efa niasa tamina masoiva amerikanina misavalo izy ary efa nitana andraikitra ambony tao amin'ny departementa mpanjakana ihany koa. Tao anatin'izany ny toeran'ny mpanolotsaina voalohany tany amin'ny masoiva amerikanina tany New Delhi tany Inde sy ny toeran'ny lefitry ny sekretariam-panjakana amerikanina misanany rara afrikanina. Andrasana araka izany ny fahatongavany eto amintsika mariky ny fatokisan'ny firenena iray ny fandefasana solotena tahaka an'izao fa eo ihany koa ny fanamafisana ny fiaramiasa.
falafa mavoafa kosa indray antontelo no matonga ny fiovan'ny lokon-drano va tsy ny jirama araka ny fanazavana nety ny talemy andraikitra izany omaly antony ara teknika fiko no matonga izany raha ny fanazavana na dia eo azy izany nanamafy ny teo anivon'ny jirama fa ny lokon-drano ihany no miova fa ny fadiovana sy ny kalitaon-drano tonga any amin'ny mpanjifa tsy miova voamarina ao anatin'ny fitilinana tsy tapaka ataon'izy ireo miainga eny amin'ny ivotoerana famokarana rano izany hono ny talehan'ny famokarana rano eo anivon'ny jirama tsy tokony haharitra kosa nefa izay fiovan'ny lokony rano izay ary raha ny fanohitra amin'izay no miseho dia tokony ampilaza avy hatrany amin'ny jirama fanazavana fanampiny loha moa zany raha ohatra ka hoe misy asa atao zany any amin'ny réseau dia manokatra kondito zany na manolo zavatra dia iny zany indraindray matetika zany misy fotaka miditra ohatrany zany anatin'ny tio zany dia efa misy ireny moa zany efa misy fomba ampiasain'ny jirama hoe rehefa misy après aorina ny asa atao a dia manao désinfection zay ireny indraindray a tonga any amin'ny mpanjifa zany izy ireny zay ny anankiray zay ny faharoa dia ao le fatapa tsy fampin'ny atao hoe ny abetsahan'ny rano zaraina zany dia mahatonga an'le hoe tapaka ny atoandro ohatra rehefa miverina le rano a dia somary manakobana kely an'le any anatin'ny fantsona zany le izy dia ireny koa zany indraindray misy hoe tsy maharitra le izy fa mandalo le izy mandre mandefa kely robine elaela kely anao zay vao madio zany le izy zay ny faharoa fahatelo a dia raha tazanareo ngamba ny etsy mahandro seza eto zao mena be mihitsy ny rano mahandro seza zany vokatry ilay fahasimban'ny tontolo iainana any ambony ihany zany a dia lasa ny fomba fiteny azy moa hoe osary zay lasa tena miakatra ambony be zany le atao hoe le falotoan'le rano zany dia zay a misy fiatraikany any amin'le ouvrage a manao ny traitement zany le izy tsy zakan'le ouvrage zany le izy raha vao tena misy ambony be loatra zany le atao hoe le loto zany charge be le rano dia voatery tsy maintsy hoe mampidina ny abetsahan'ny rano vokarina mihitsy ary zay zany mba azahoana mitazona an'ilay qualité an'ny rano zany fa eo amin'ny vaovao mampalahelo zay voaray avy any andapa olona efatra namonny ainy vokatry ny fiotsahan-tany tamin'ny toeram-ponenan'izy ireo maly tolakandro noho ny oram-ben'ny kija tany an-toerana tamin'ny fotoana io nampiakarina tao amin'ny trampokon'olona ao andrenivohitra andapa ny nofo mangatsikan'izy ireo atry ny alina ary anio no voalaza fa hiainga hamonjy ny toerana ny aviany andevenana azy ankoatra ny anana fohy dia trano maro no rava potika ny fananan'ny mponina tamina toerana vitsivitsy ary maty hatramin'ny biby fiompy na koa lasany rano nanaovana vohikava matratra tao amin'nyity trampokon'olona ity moa ireo rehetra ny arambonina sy rava fananana ny iray ina malona izany ny mponina any an-toerana nanombokatry nomaly ariva ihany ko dia nisy ny toerana manokana natao andraisana ireo trabona saingy tsy mbola nisy ny vantana ireo vokatra voakasika izany nanao antso araka izany ny lehibe any distrika ny andapa mba hialany mponina amin'ny faritra dibidrano fisoroana ny loza mety ateraka izany efa ny sava akosa ny andro ho an'ny tapany maraina androany fa ny maresaka avy any ivelany hoe tsika mamarana indray ny vaovao amin'n'ity atoandro ity andro fahatelo sady farany amin'ny fitsidihana nataon'ny filoham-pirenena frantsay any egypta androany ary fantatra ihany fa nio izy no iaona amin'ireo lehibe an'ny fitondram-pivavahana any amin'n'ity firenena ity fanadadiana eo amin'ny sariny france 24 araka ny fantatra dia nisy ny fifampiraisan'ny filoham-pirenena roa tonta omaly momba ny zon'olombelona nanambary emmanuel macron fa tokony hiaraka hatrany ny filaminana sy ny tany tandalàna ary hita tamin'izany ihany keo fa niravona ny disadisa teo amin'ny roa tonta teo ambany fanatrehan'ny mpanao gazety hatrany no nanatotosana ny fifampiraisana nanomboka tamin'ny volana oktobra 7/6 no efa tsy nandeha araka ny tokony ho izy intsony ny toetra rà sy ny fifandraisana teo amin'nyireto firenena ireto nisy ireo blogeur sy mpanao gazety ary mpanao fihetsiketsehana no mbola any am-ponja amin'izao
Isany natsitiky ny filoha Emmanuel Macron ireo teboka ireo nandritra ny fampiresahana momba izany zon'olombelo izany. Momba izay resaka zon'olombelo izay ihany dia nilaza kosa ny filoham-pirenena egyptianina fa tokony ho tsapany tsirairay fa ny andrim-panjakana ao Egypta dia tsy mitovy ny any Eropa na ny any Etats-Unis ary manana ny mampiavaka azy manokana izy ireo hoy hatrany ity filoha ity. Tany manana ny fiandriana ny Egypta ka mazava araka izany raha misy tsy fitoviana isan-karazany eo amin'ny fomba fanao. Dia izay indray ara no azonao tolotra tamin'n'ity atoandro ity. Mankasitraka anao tsisaraka aminay hatramin'ny farany ary aza misaraka mihitsy ny amin'ny fahitalavitra IBC. Ny tena kosa dia mametraka ny mandrapitafa ho an'ny rapiso tahaka izao indray. Velona tompoko.